Tsy vahaolana ny fananganana ny fitsarana manokana misahana ny fifidianana na ny CES vaovao, araka ny hevitr'Andriamatoa Zafimahova Serge, mpikambana eo anivon'ny vovonana Club Développement Ethique na ny CDE no ahafantaran'ny maro azy. Manana ny soso-keviny ity mpikambana eo anivon'ny CDE ity mahakasika ny firosoan'i Madagasikara ao anatin'izay fifidianana eken'ny rehetra izay. Fametrahana CES aloha mety tsy ho vahaolana raha hoe jerevana satria amin'ny teny frantsay zany raha lafiny juridique de misy ny antsoina hoe force de la chose jugée, force de la chose jugée io fa tsy autorité de la chose jugée. De ao anatin'izay zany, ny tena marina, tany tan-dalàna ve napetraka eto Madagasikara so république bananière zany? Hoe raha miverina zany ny CES amy zavatra efa nitapahany CES teo aloha, de makany amina république bananière zany tsika. Hoe dikan'izay hoe afaka zany a iverenana daholo zany ny zavatra efa nitapahany, ataotsika hoe ny cour électoral, cour juridique anakiray, ary mametraka olana zay a amy resaka tany tan-dalàna ray zay. Lafiny faharoa, manahirana ihany ny fandeha le raharaham-pirenena satria laza mazava ny ohatra ny Trésor fa misy candidat eo amy dimy na eninao a ananany Trésor vola, misy candidat ataotsika hoe nanao tsy nety teto amy fanjakana fa nahazo amnistie politique, nisy candidat tsy nafeno an'le enim-bolana, misy candidat tratra ny sanction napetraky ny Union africaine, nefa am'izao fotoana zao to tsy hoahina indray rehefa mampety an'zareo, de condamné zay tsy mampety an'zareo. Ka zany rehetrarehetra zany manahirana ho anay zany a. Tokony averina mihitsiny a fitsipi-dalao amy resaka hoe idirana amy fifidianana, de aorinan'izay fitsipi-dalao zay a misoratra anarana vaovao ny rehetra, de am'izay fotoan'izay a hoe mora am'izay zany rehefa avy eo manao sivana. Fa alohan'izay nefa tokony hisy commission spéciale tsangana anao sivana an'ireo candidat reo, satria hoe voalohany tsara ve ny volany any amin'ny impôt, ahoana tsara ny fandehan'ny resaka any amin'ny Trésor, etsetra, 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 ahoana tsara ny resaka fananantany, misy koa voarohirohy amin'ny resaka fananantany. Ka zany rehetrarehetra zany, hoe olona mpamaky trano ve no ataontsika président?